Il est 7h. Les infos, c'est tout de suite avec Sanifair. Katsukany amin'ny fitoriana nefitoana ny fampalalam-baovao voalohany eto amin'ny onjapeon'ny viva izay rahantsika mivantana amin'ny fahitalavitra ihany koa anterina ny araba ho antsika rehetra izay manaraka izany amin'ny timaranty mamboaka fetrany ihany no eto amin'ny fanolorana iaina kosa no etsy amin'ny lafiny teknika. Amin'ity anio ity no anomboka ao antsirananao ny famotorana ny filoha teo aloha marika Ravalomanana omaly omaly ariva ny zandary avy ety fiadanana no nampiantso ny mpisolo vavazy ary nampafantatra ny maître Désiré Randrianarivelo ny amin'ny fisiana fakanambavany ny filoha teo aloha atreto tsy mbola nisy ny pika ny amin'ny votoatin'ny famotorana ho atao nandriamatoa Ravalomanana everina fa noho ny fanajana ny ambaratelo ny famotorana na ny secret de l'enquête no tsy afantarana izay pitsopitsony izay cinq tombana ny maro fa ny fampidirana antsokosoko fiaramanidina tsy nahazo alalana tamin'ny faritry ny abakabaka malagasy no izao antony famotorana izao Ravalomanana no tombanana ayahina ho tomponantoka tamin'izany Jean-Marc Kombasy mpiasa efatry ny asekina kosa asiamy mazafady no everina sy tombanana ary ayahina ho presque kombakomba anatin'ity araraty ka ny tsilontsofina re ny asiamy manany aviation civile de Madagascar raha teo moa no fantatra fa nametraka fitoriana eny amin'ny fitsarana malagasy makasika ny fidirana antsokosoko tsy nahazo alalana fiaramanidina vahiny iray teto amin'ny faritry ny abakabaka malagasy ny faharoa ambin'ny folo ny volana oktobra lasa teo. Efa ny andininy fa roa amby valopolo amin'ny andalana fahatelo ao anatin'ny fehezandalana famaizana na ny code pénal no manipika fa eloka fanohitoinana ny filaminana ivelan'ny firenena na atteinte à la sûreté extérieure de l'état ny fisidinana tsy nahazoana alalana ny faritry ny abakabaka malagasy amin'ny alalana fiaramanidina vahiny raha ho voaporofo amin'ny alalan'ny famotorana fa io no anenjehana ny marika Ravalomanana dia fanamelohana ho faty no miandry azy ny fitondrana Ravalomanana tamin'ny taona 1500 raha teo no nitondra fanitsiana tamin'io lalàna io zany ny raika amin'ny telopolo martsa tamin'ny taona 1500 io tamin'izany fotoana izany dia ny isakana ny amiraly Ratsiraka sy Ripiero Rajaonarivelo tsy iverina eto an-tanindrazana no tanjo ny fitondrana Ravalomanana antony mety ho isany nanitsiana io andinin-dalàna anatin'ny fehezandalàna famaizana io ko satria isika tamin'ny vanim-potoana ny tetezaminta ny filoha Andry Rajoelina tany New York dia nanasony ilay fifanarahana fanampiny makasika ny fanafoana na ny fanamelohana ho faty dia sazy mandra-pahafaty noho izay no iandry ny filoha teo aloha raha toa ka ho voaporofo fa izay no isan'ny anenjehana azy ao anatin'izay famotorana anomboka anio izay raha voaporofo kosa fa niditra teto izy ary nahazo alalana avy amin'ny tompona andraikitra mahefa afaka nitsidina malalaka nazahoana alalana ny fandalovany ny fisidinana ny lanitra malagasy dia tomponantoka voalohany ny tale jeneraly ny ACM na ny aviation civile de Madagascar sy ny ministra ny fitanterana ny eo anivon'ny fampanoavana sy ny eo anivon'ny fitsarana no hanaporofo amin'ny alalan'ny fanadiadiana sy ny famotorana izay ataony ireo rehetra ireo na andiso ihany koa ireo rehetra ireo raha diso moa izany ny resaka rehetra izay mandeha dia ny fametraham-pialana no andrasana amin'ny tale jeneraly ny ACM sy ny ministra ny fitanterana raha toa ka nahazo alalana ny fidiran'ny fiaramanidina nitondra nandriamatoa Ravalomanana nentitra ny faritry ny abakabaka malagasy.
Fa atramin'ny ora izay niresahana sy nitadiavana vaovao mahakasika izay resaka mahakasika an'Andriamatoa Ravalomanana izay ireo mpiaradia amin'ny akaiky anatin'ny ankolafy Ravalomanana sy anatin'ny antokotiko Madagasikara dia tsy mbola nisy nahalala ny amin'izay resaka rehetra izay isan'ireo natonina omaly ny maître Antsarazafy Manantsoa isan'ireo mandrafitra ny ankolafy Ravalomanana olombofidy tamin'ny anarany rahateo ary filoha-lefitry ny antenimiera-pirenena ankehitriny. Takzao ny fanionkevin'ny omaly teo amin'ny fandraisam-peo ny Tovy Rakotondravony. Satria ny manjary lasa manova zavatra ilay izy a, ary indrindrandrindra zany hoe ny principe de hoe tsy midévoiler ny secret de l'instruction, tsy le fototra le ino moa zany le tena ao anatiny no avoaka kosa fa mba misy mangarahara hoe ariny ny samborony teo olo tea dia napetraka ry anana dia mihina nyzony rehetrarehetra izy a, mifanaterambary, mikanjo tsara, afaka misasa, afaka mihaina tsara zany a, dia mba afaka mifampijeren'ny avoka, afaka jeren'ny fianakaviana ihany koa. Fa omaly namory mpanao gazety ny vadiny Jean-Marc Komba Ramatoa Lila Komba Randriambolola ny tafatampanao gazety izy nambarany fa tsy hitapopoka hatramin'ny androany ny misy ny vadiny tsy mahafantatra izay toerana hitazomana ambadiny Ramatoa Lila Komba Randriambolola ary tsy fantany ihany koa izay manjony vadiny any amin'izay toerana hitazonana azy hatramin'izao. Nanamafy ity vadiny Jean-Marc Komba ity fa tsy niraitsy kombakomba ary tsy miraitsy kombakomba amin'ny marika Ravalomanana ny vadiny miantso ny fitondram-panjakana noho izay Ramatoa Lila Komba Randriambolola nanja ny zon'olombelona ary niantso an'Andriamatoa Ravalomanana ihany koa izy mba hilaza ny marina mahakasika ny fomba nahafahany niverina teto Madagasikara tamin'ny andro ny 20 Oktobra io Jean-Marc Komba izay isan'ireo adiadiana mahakasika ny fahafahan'Andriamatoa Ravalomanana niverina teto Madagasikara ary miaraka aminy ny mpiasan'ny ny ACM na ny Aviation civile de Madagascar en amin'ny faritra Antsirabe iny misa efatra. Tonga soa tanatany tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao mbola hijanona amin'ny tontolon'ny politika isika 3 taona katroka androany ny nanaovany tsoniny teny Andrianarivo ny fifanarahany 13 Oktobra na ny convention du 31 Oktobra fifanarahana izay nentina namahana tamin'izany fotoana izany ny krizin'ny taona 1975 ny fotoana izay nivadiana makaty amin'ny repoblika fahatelo taorian'ny krizin'ny taona 1975 tsy arivo ny alana tamin'ny repoblika faroa izay notarihan'Andriamatoa Didier Ratsiraka tamin'izany fotoana izany dia nifanandrina teo amin'ny resaka politika indrindra mahakasika ny fitantanana ny firenena ny avy amin'ny herivelona Rasalama nahitana andry paster Andriamanjato Richard Siri Zafy Albert teo ihany koa nytetsakilany avy amin'ny mandatezana miaro ny sosialista malagasy izay nanohana ny amiraly Ratsiraka tamin'izany repoblika faroa izany. Ny fifanarahana 13 Oktobra izay teo ambany fanelan'ny alana ny FFKM sy ny tafika malagasy tamin'izany no nentina namahana io krizin'ny taona 1975 sy arivo io. Ny tena mampiavaka ity fifanarahana 13 Oktobra ity izay isan'ireo nitarika azy ny jeneraly Ramakavelo izay ministry ny fiarovam-pirenena tamin'izany fotoana izany dia noho izy fifanarahany samy malagasy madiodio tsy nisy ny fidiran'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena tamin'izany fotoana izany tsy mbola nisy ny Troika Tsadek na ihany koa ny JIC Madagasikara ny groupe international de contact izay niditra nanelanelana ho amin'ny famahanany krizy tahak'izay nisy tamin'ny taona 5 sy 2 arivo. Ny taona 1975 ny 13 Oktobra tanatin'ity fifanarahana ity dia isan'ireo nifanaraka ho amin'ny fametrahana fitoniana sy ho amin'ny fametrahana tetezamita iarosoana mankany amin'ny repoblika fahatelo ny mandatezana miaro ny sosialista malagasy anisy ny ekipan'ndry amiraly Didier Ratsiraka teo ihany koa ny herivelona Rasalama notarihan'ndry paster Andriamanjato Richard tamin'izany fotoana izany ary nahitana ihany koa ny professeura Zafy Albert ny ekipan'ndry manandafy Rakotoniriana ary teo ihany koa ny ekipan'ndry Kiwili Razanama izay efa voatindro mpiraministra lehiben'ny governemanta tamin'izany fotoana izany. Ity fifanarahany 13 Oktobra ity izay isany namany olana tamin'izany
zany ary ny tondra ho amin'ny fijoroan'ny Republika fahatelo ary isan'ny tondra ho amin'ny fandrafetana ny lalam-panorenana Republika fahatelo tamin'izany fotoana izany izay lalam-panorenana ny fototra tamin'ny fanomezana toerana ny tsona hoe fahefan'ny eny anivo ny anteny mirapiranena na ny antsona hoe régime parlementaire zany tamin'izany fotoana izany. Izany amin'ny pejin'ny politika isika ho malomaraina no tonga tetsy Tsimbazaza ireo fiara tsy mataho-dalana avy amin'ny fiadidinana Republika ho anareo mpikambany birao maharitry ny antiny mirapirenena tsy mbola nahazo ny anjarany kosa ireo solombavimbahoaka isan'isany ary mbola miandry ny anjarany tsy nijanona ela teo amin'ny lapim-panjakana kosa ireo fiara ireo fa avy hatrany dia nalana teny an-toerana. Nanao ny fanadidiana mahakasika izay ny mpanao gazety Tovo Rakotondravony. Tonga ny valika sasarany ety Tsimbazaza. Mbola ny birao maharitra aloha no nahazo azy. Fiara 4x4 Santa Fe avy amin'ny ekipana Ambotsirohitra ho tambiny fanohanana ny governemanta ny Colo Roger nanoloana ny rivotra ny fitsipaham-pitokisana efa nitsoka tety Tsimbazaza. Ny maraina teo ny tonga tety ireo fiara ireo. Eo am-piandrasana ny anjarany koa ny solombavimbahoaka tsotra indrindra ireo raika amin'nyzato na sivy amin'nyzato nanasony ilay taratasy nanohitra ny fitsipaham-pitokisana niaraka tamin'ny Jitao Vato. Anjara fitondram-panjakana angamba izay ka asakasaka izay manatetitra an'izay fa ny fahitako raha sotsy angamba hoe mety mandeha angamba dia governemanao a dia mety hoavy manarakaiaa tsy mihina aloha hoe ny governemanao ihany mety azo fa mety fandaminana matomiasa. Valika sasarana mbola mahabe ady hevitra nefa ety Tsimbazaza tsy tena tia ny solombavimbahoaka ny mariky ny fiara Santa Fe. Ny maro amin'ireto solombavimbahoaka mpandraharaha ireto izay niandrandra ny azo fiara marika tao Iota V8 toy ny ministra fiara izay ambara fa anaovana tatitra ho an'ny vahoaka hoy ny maro ety. Le 4x4 kosa io zany fomba anankiray anamora ny fomba fiasan'ny depute eo amin'izany fa ny zavatra tokony fantariny tsy le 4x4 ny latsana depute fa manampy izy amin'ny fanaovany asa. Fiara 4x4 hatramin'ny Republika fahatelo fony Zafy Albert ka mandrakandroany no nanomezana fiara 4x4 ho an'ny solombavimbahoaka. Hatramin'ny fiandohany ity fitoam-piasana vaovaon'ny solombavimbahoaka ity kosa nefa nanjary ho tambiny fironana na tsy amina hevitra iray ny fiara 4x4. Fa rehefa miresaka tombontsoan'ny solombavimbahoaka izay ihany isika eny Tsimbazaza koatra ny fiara 4x4 dia isan'ny fangatahan'ny solombavimbahoaka ihany koa ny anomezana azy ireo ny fahazon-dalana na ny passeport diplomatika izany. Ny solombavimbahoaka izay milaza fa tokony efa azony izy ireo fa tsy tombontsoa ireny ary izay no mahatonga azy ireo mitaky izany rehetra izany taky ny 4x4 ny passeport diplomatika ny tamin'ny karama ho amin'ny fiatrehana ny fivoriana eo ihany koa ny karama amin'izay raisin'izy ireo mihitsy noho ny asany amin'ny mahasolombavimbahoaka azy ireo ary ny fananan'izy ireo ny antsoina hoe assistant parlementaire maromaro. Isan'ireo solombavimbahoaka sendra dia mpanao gazety ny Viva Omaly, ny solombavimbahoaka Beavana Ravelo Arvonjy, solombavimbahoaka Lany tany Sambavana resaka mahakasika ity tombontsoan'ny solombavimbahoaka ity. Izay solombavimbahoaka ny tsy mitady tombontsoa hoe fa mitady droanay fa zay mitady tombontsoa zany fa tsy tombontsoanay fa mitaky ny droanay ka ny droa zay tokony nanay zany zay mitakinay tokony ho azonay entinay nanatanterahana ny asany vahoaka entinay nanatanterahanay ny adidy napetraka vahoaka aminay fa zay mbola tsy mitady tombontsoanay manokana tombontsom-bahoaka ny tadiavinay fa ny droanay kosa rariny sy tsy ndraho takinay fa ny droanay ohatra ny karamanay droanay zany satria tsisy olona hiasa tsisy karama satria raha zay tsy mikarama ony ny avitany ny asam-bahoaka anisan'ny droanay zany ohatra hoe mitaky zay mitaky 4x4 zany ane tsy zavatra hoentinay andeha mpananinjika iny sanatria ny olo voatendry manana droa zay voafidy indray veny tsy anana droany passeport diplomatika nefa zay andeha anao mission any velany dikan'izany zany tsy asiana asiny zany ny vahoaka ny fidanay nefa ny olona mitendrina indray ny manana passeport diplomatika
hitako ilay olana amin'izany passeport diplomatique zany e. Anjaranay za satria andehanao mission vahoaka zay. Ny mampalahelo fotsiny ny amin'ny olom-pirenena tsotra indrindra ireo mpifidy ny amin'ny resaka tombontsoa any solombam-bahoaka izay, dia ny hoe variana amin'ny ady amin'ny resaka tombontsoa ireo solombam-bahoaka miasa etsy Tsimbazaza, tsy vitsy amin'izy ireo noho izay no nanjary nanadino ny mpifidy azy ireo any amin'ny distrika izay nifidy azy ireo tsirairay avy any. Porofonin'izany ny zava-nitranga farany teo tamin'ny ilay resaka fitsipaham-pitokisana, satria na dia efa samy manaiky sy efa samy nombon-kevitra ny solombavimahoaka fa efa tsy nahavita tsony ary efa tsy mahomby intsony ny governementany Colo Roger rehefa tonga ny rivotry ny volana ihany koa ny rivotry ny tombontsoa hafa tahaka ny fiara 4x4 teny Tsimbazaza teny, dia ny emotra indray ireo solombavimahoaka ray kiambizato na ihany koa sivy ambizato arakarak'izay isa notononin'izy ireo. Izay no mampalahelo ny olom-pirenena tsotra sy ny mpandinika ny amin'ity resaka tombontsoa eny amin'ny antenimiera-pirenena ity, fa tsy tamin'ny resaka tsy mpahapitokisana farany teo iny ihany fa raha tsy diso ny fanontsana efa fanotelony no nisy ny resaka fitsipaham-pitokisana teny Tsimbazaza teny, saingy atao anatina andro vitsy na atao anatina ora vitsy monja, dia ny morana hatrany izay resaka fitsipaham-pitokisana izay noho ny resaka tombontsoana ihany koa noho ny resaka vola izay tsy takina fenda ho an'ny mpanara-bavao. Ny tsaro mariana ihany koa anefa tany amin'ny repoblika faharotany hoany dia tsy nahazo izany fiara 4x4 izany ny solombam-bahoaka nanatanterahana ny asany, kanefa dia nahavita ny tondra ny hevitry ny vahoaka teo anatrehan'ny antenimiera-pirenena tamin'izany fotoana izany. Raha tsy diso ny fitadidiana tany amin'ny taona 1980 tany hoany mbola fony repoblika faharoa, dia mbola minibus no nitanterana ireo solombam-bahoaka niatrika ny fivoriana tetsy Tsimbazaza na ihany koa nanatanteraka ny asany, kanefa ireo solombam-bahoaka ireo tamin'izany dia nahavita antsakany sy andavany ny andraikiny amin'ny maha-solombam-bahoaka azy. Izany ny Tsimbazaza vetivety aloha isika ny resaka lalàna volavolan-dalàna makasika ny tetibolam-panjakana ho an'ny taona 5 sy 8 no isan'ny tena lahadinika lehibe ny Tsimbazaza, efa manomboka tongeny ilay antota taratasy lehibe mirakitra izay volavolan-dalàna ho an'ny tetibolam-panjakana taona 5 sy 8 izany. Eo am-panomboana ny famakina izany ny solombam-bahoaka isanisany raha ny vaovao voankina teny Tsimbazaza teny amin'ny herinandro ambonio no tombanana ho tafiditra ao anatin'ny fandaharam-potoana na ny ordre du jour zany. Ny mahakasika ny fandinihana ity lalàna volavolan-dalàna ifeny tetibolam-panjakana ho an'ny taona 5 sy 8 ity. Ny alatsinainy teo dia tovolahy iray izay mpianatry ny lycée moderne Ampefiloha no niara-ny loza mpifamovozana voadona ny fiaran-dalamby tetsy Ampefiloha ity lehilahy ity tovolahy ity izay klasy voalohany na première ao amin'izany lycée moderne Ampefiloha izany. Mitombo ny loza vokatry ny izay hoe tsy fisin'ny fafilazana iny amin'ireny lalamby ireny tsy misy ary tsy hitatra eto ny fepetra raisina makasika izany. Izay no ilazana ny toerana izay andalovany ireny fiaran-dalamby ireny lalamby izay toa lasa filalaovany ankizy sy fiantsonany bus ihany koa, nefa nanao fanadihadiana makasika ny hoe tahaky ny ahoana ny zava-misy eny amin'ireny lalamby ireny. Ny mpanao gazetinay Anaisoa Omaly. Lalamby no tokontany filalaovana ity akatim-bahoaka, tsy tapaka ankizy milalao eto ankoatry ny alina, lavitry ny eritreritra ny mety sy ny lamasinina andala eto an-toerana. Sarinao de enao foana mila mimana zany, ohatra ny hoe misy fambara zany de zay anao mila mitady ny zanakao. Na de efa fantatra aza ny ora andalovan'ny lamasinina ety, tsy misy tsy malala na ny mpiambin'ny baraza aza sahirana ihany rehefa mandalo ny lamasinina. Lalamby mankany Antsirabe ty, iray mandeha isan'andro misy mandeha ty maraina, eo amin'ny aminenina andro dimy maraina fa avy amin'ny aminenina tsy ny olona ihany no tsy manara-dalàna ety, eo ihany koa ireo fiara mandalo izay mihiny tsy mahafantatra ny fandalovan'ny lamasinina any ka matetika misy ny fifandonany fiara sy lamasinina. Olona io zany a tsy manaja an'le mpiasan'ny lalamby manampina anazy eo fa dia tazaminy le izy raha vao
raha vao tsy tazaminy hoe tsy henony feon'le machine de mirivatra ihany izy nefa le machine efa akaiky kely de ohatra zay no mahatonga an'le accident-na machine sy tômôbila eto. Hatreto nefa tsy misy fepetra mazava mipetraky mba hiarovana ny ain'olona, ny olona tokony anara-maso zara raha manara-maso, ny manodidina tsy misy fitandremana firy, manampotraka ihany koa ireo bus izay mijanona eo amin'ny lalan'ny lamasinina. Ny orinasa Madarel no tomponantoka amin'ny lalamasinina eto amintsika, lalamasinina izay tsy misy fikarakarana, tsy misy fanamboarana sy tsy misy fandraisana andraikitra. Vavao ny trangam-piarahamonina no anakatonantsika ny fiarahana amin'izao maraina izao. Tetsy Ambohidahy Kadindramamy omaly tamin'ny efatra ora sy sasany tolakandro jiolahy efatra ny tampiadiana no nanafika mpivarotra mpamongady iray. Tsy nisaritavy ireto jiolahy ireto, dimy minitra monja no nanatanterahany asa ratsiny tao amin'izany trano fivarotana Etsy Ambohidahy Kadindramamy izay. Tovolahy iray izay sendra azy ireo nifanena tamin'izy ireo kosa no voan'ny balany ireto jiolahy ireto ary naratra nentina eny amin'ny hôpitaly manaraka fitsaboana no niaratra izay nahazo azy. Misaotra antsika niaraka taminay hatra amin'ny farany, afaka minitra vitsy hoenina amintsika ny lohatenylehibe misongadina isarihan'ny gazety mpiseho isan'andro ny mpamaky azy amin'ity maraina ny zoma ity. Mametraka ny fahaloma vetivety ary Les infos avec Sanifère.